Tonga atao coup de peine kely le volony lahy. Fa ahoana? Ratsy nga za zao? Non, c'est pas ça, fa zatra fotsiny hoe mahita lahy le miolakolana kely rehefa miara-mivoaka tsika. Fa maninona raha tsorina fotsiny hoe ratsy? Zao koa misy dia zao no mandeha. Rehefa tsy faly ndana misavika Barbie fa feno eran'ny lalana izy amin'ny mavokely. Fa maninona lesy ny olakolana ohatran'izao? Elah nge efa tsara e. Dia mampime mihitsy nareo lehilahy tony ka. Rehefa mampanao manjamanja ny sipa miara-mivoaka aminareo dia tsy hainareo mihitsy izany mankasitraka izany. Le naturel nge hoa lesy elah manja kely e. Naturel, naturel. Ny vady be avela olon-dia dia avy eo nefa manao maso vilana ary amin-dry Barbie. Milay kely kosa le Cypri a. Hita lava io? Tsy hitako ka. Jery elah nge le bikany e. Tena hoe wow. Aiza izany e? Dia mbo tsy mahita nefa ny maso mitsipalotra any ihany. Tena tsy nijery an'izany aho lesy. Io aloha io manao jupe cuir kely fohy kely io. Goan'lahy mihitsy izao. Non, tsy goako izao. Fa maninona raha tsy mety tsara velatsihy e? Za nge tsy maninona e. Nga moa ialahy raha miteny hoe tsara io dia hitondra an'io hody? Ahoana ny fahitana ny bikan'io sipa io? C'est pas mal. Pas mal? Hum. Elle est bien foutue quoi. Fakafakao ny lahatsoratra. Bah, quoi, jolies jambes, jolies fesses. Ay tonga dia jerena hatramin'ny vodiny mihitsy. Tsy azoko io lahy ka sy lahy jerena dia jereko. Omeo azy ihany koa ity tonga dia vadio izao dia izao. Allô? Allô? Aza mitondra devise intsony lahy rehefa makaty fa nahita hevitra milay be mihitsy aho. Chérie, amin'ny 5 maraina ange izao aty e. Ka aty izao efa amin'ny 6, ny akoho lahy rehefa tapitra naneno daholo. Manahirana be mihitsy ilay mitondra devise. Manakalazo etsy sy eroa, mandany andro be, lany indray andro manontolo. Télécharger-ny lahy ny appli TapTapSend ao amin'ny finday a. Dia manokafa kaonty. Transférer-tsika amin'ny TapTapSend ny vola depuis un compte bancaire. Ah. Dia tonga dia hividianako puce orange ialahy na Telma na Airtel. Ananantsika compte mobile money handraisana azy aty. Zany e. Tonga dia sokafy androany dia androany aloha fa tsara be mihitsy ny taux zao. Dia andrama lahy andefasana vola aloha izao. Ampiasao ny code hoe vonjy a dia mbola mahazo 10 € gratuit rehefa mandefa amin'izao voalohany izao. Ok, je vais voir. Zao dia zao a. Allô? Efa matory e. Ah, andeha hamosavy. Ora fivoahako mihitsy izao. Amin'ny 10 alina izao dia davinao hanao inona ary aho fa tsy hatory? Mba te haheno feo an'lah fotsiny lesy za. Ary amin'ny manaraka aloha mba atondrotondro ilay fitiavana lahy mihaino ny feoko fa tena fantatr'elah tsara fa marary ny lohako rehefa tapatory aho. Ho aiza? Saika haka ny rechargeur io fotsiny aho. Ay ay ay, ary mihitsy aloha. Tsy mihetsiketsika eo mihitsy aloha. Miandry an'io trano io maina vao mandeha. Dia esorina koa ny kiraro fa tsy ny 42 be iny akory ny hanitsakitsahana ny tranoko madio ao. Ok. Oay! Fa nga elah avy nanasa tomobile? Dia ilay kiraron'lah fotaka fotsiny. Naninona kosa raha mba hafiran'lah ilay izy aloha e? Sarotsarotiny ery elah rehefa aminah. Nefa rehefa hampiditra an-dry Roger sy ry David be irevy ato, tahona masikita, tavoahangina labiera, saosy voanjo, mihosina ohatran'ireny any an-dakozia ireny ato anaty tôbila.